Adalam-bola. Tantara nosoratan'i Zaza Tsy Ampy Taona. Ireto avy ireo hanome aina ny tantara. Domona Caroline, Nardine Fy, Natacha Axel miaraka amin'i Tojo Randria, Niaina Razafy ary Fitahiantsoa. Nandray feo, Fitahiana. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Ramose Tata. Fa inona foana moa izany ilay mampihodikodina anao eraky ny trano eo ramatoa ty a? Jereo anie ty ianao e! Sahala an'ireny olona very entana ireny. Fa tsy fantatrao ve sa hodianao tsy fantatra e? Inona izany e? Mba tantarao fa liana ny tenako. Ho tonga eo anie zaka rahalahinao avy any ambanivohitra androany e! Inona? Izay no mahatonga ahy sahirana io, mikarakara ny andraisana azy e! Rariny ilay izy raha tsy tadidiko. Vola mivoaka izany amiko. Anakanana azy izao no tokony hatao. Rahalahinao anie iny e! Dia sahinao ve ny tsy handray azy raha tonga eo? Sady izy mba te hijery ny aty an-drenivohitra fa efa ela izy no tsy taty. Dia mbola izany ihany ny anaovanao azy. Za anie tsy manakana azy raha mamoaka depense izy e! Amin'izay ny aty amiko tsy mihena. Fa le volako hivoaka amin'izao fahatongavany aty izao mihitsy no manahirana ny saiko. Fa manahirana anao ahoana koa izany e? Angaha ianao hanome vola azy ka? Efa manana ny volany izy avy any. Alefaso lavitra ny saina ramatoa ty a! Tsy maintsy mitombo ny kapoaka ato an-trano. Rano ampiasaina mitombo satria tsy maintsy hampiasa rano izy. Izany dia tsy takatrao? Tena miaiky anao ty aho ka! Havahanao ve dia izany ny fomba fisainanao e? Raha ny tokony ho izy anefa dia tokony hoe za no sarotiny amin'izany. Izao dia ianao tompon-kavana indray ty no manondrana. Raha niarahana nitady ilay vola dia tsy olana tamiko izany e! Za ve no sahirana miasa andro aman'alina dia ny olona hafa ary no mitady haka ny bonus fotsiny? Mba hay ary a! Humm ka izay ataonao any ka! Rahalahinao iny, adidiko ny ahy ny ataoko. Izay koa no mety aminao e! Za mi-pilote ato dia za no mahalala ny entana zaka sy ny tsy zaka. Olona manao tenda-gisa ohatran'ireny ve ny vahiny ato amiko dia tsy hitaraina? Ka atao ahoana fa havana iny dia tsy maintsy raisina? Tsy afaka noroahana mihitsy izy rehefa andeha hamangy anao aty. Ee, tsy misy iasako saina amin'izany e! Atao anana matetika ny laoka amin'izay vetivety iny dia mody. Rehefa maitso ny tsinainy aiza no tsy handeha hody iny e! Za kosa aloha tsy hanaiky an'izany a! Tsy afa-baraka amin'ny zavatra lazainao izany mihitsy aho. Inona no maha-afa-baraka anao amin'izany e? Ilaozako ianao fa hanao ny raharahako aho ka! Ianao tsy hanampy ahy fa mampiresaka fotsiny eo. Ny vahiny izay vao tonga ihany. Za koa izany handeha hivoaka kely amiko. Raiso ny vahininao rehefa tonga eo. Mbola misy business kely jereko zay aloha. Zany no important amiko fa tsy ze vahininao any e. Tena hafahafa toetra mihitsy izany raolona ka. Rahalahin'izao nefa dia ohatr'izany ny vavany. Dia ahoana hono Razaka? Manahoana ny any an-tanàna any amin'izao e? Ao an-tanàna aho e! Efa fantatrao ihany. Dia efa nareo aty izao no antenaina amin'izy io nge e! Ny ahy anie tsy hoe kamo aho le handeha any e! Fa maninona? Fa ny tsy tiako rehefa tonga any dia le olona be taraina be ireny. Izany hoe vao mahita ahy dia tonga dia hoe hangata-bola foana, hangata-bola foana. Tsy. Ka atao ahoana fa sahirana anie ny any amin'izao e! Ny fambolena amin'izao efa tsy mahavelona firy intsony, ny vidim-piainana efa niakatra rahateo. Ka zay mihitsy e! Ny olona any zao mihevitra hoe tena manam-bola be aho aty amin'ny toerana misy ahy aty, nefa hitanao amin'izao e, zao zao ny fahasahiranana aty. Hum, na izany ara mba vangivangio ihany ny tanàna niaviana e, tany anie nilatsahan-tavony tsinona e. Za anie dia gaga anao mihitsy tamin'ireny fotoana ireny. Ahoana ka? Efa niteny taminao aho hoe andao hiaraka amiko hipetraka any Antananarivo any amin'i Hery Nenitoa. Ianao nefa tsy nety fa hoe hein hein, masiaka loatra i Nenitoa, zao e, zao e, zao zao za nianatra dia zao. Hum, aza latsaina intsony aho e, efa zao ny fiainako dia zay, fanampiana avy aminao zao no ilaiko. Fanampiana? Vola mivoaka izany amiko ka tsy tokony ataoko laharam-pahamehana mihitsy ka. Andray kosa, Neny sy Lisy zao efa nanantena hoe mba hidina any miaraka amiko izao ianao amin'izao fandalovako aty izao nge. Fa angaha misy ilana maika be amiko inona no ilana namako any? Ka mba te hahita anao anie zareo e! Efa ela be kosa anie ianao ry Dede no tsy tany e! Tamin'ny fanambadianareo ireny ary tsy mba nanasa azy mihitsy ianao an! Izay moa izany e! Tena nisafidy ny tsy nanasa olona maro mihitsy aho ka! Satria vola mivoaka daholo izany. Asa raha azonao ilay antony. Mandrosoa nareo fa efa vita ity sakafo ity e! Andao ary e! Tena lasa niova toe-tsaina tsy Dede ity ka! Zao arim-be izao dia mbola tsy mahafoy aman-kavana ihany. Hum! Fa be sakafo fa anana indray izao ny laoka ato. Variana be anie zaka izany e! An ka! Misy zavatra mahalasa saina kely ahy fotsiny re e. Hum! Malahelo ny any an-tanàna sahady ve e? Ie, izay mihitsy ka. Aiza koa izay malahelo ny any an-tanàna io fa izao zava-misy izao no mahavariana. Ataovy ny sakafo ary e! Samia mazoto homana daholo. Hazoto mihitsy moa ka. Sady laoka tena tiako ity petsay be ity. Fa tsy zaka ve iny hitako tany iny e? Tena izy mihitsy io. Fa nanina ary ny nijaly. Ody ry Lisy a! Mandroso za ka! Raiso aloha ireto entako ireto fa tena reraka mafy aho izany e! Sady omeo rano mangatsiaka mihitsy aloha ka! Vetivety ary e! Ity ilay rano mangatsiaka? Ah! Izay vao azoko ny aiko. Fa toa miverina sahady ianao ity ry Zaka a! Angaha tsy tamana tany amin'ny Razoky? Tena henjana be ny tany e! Anaram-bao hoe renivohitra nefa dia anana foana ny laoka isan'andro ao ohatrany. Zany an! Soa ihany aho zany tsy tany. Zany anie ilay efa nolazaiko anao ty e! Razoky mihitsy no tena henjana e! Mahehatra be! Fa ilay vadiny aloha somary mba tsotsotra ihany e! Zany ve? Hum, ka izy ary mba nolazaiko hoe hividy zavatra ho entina ho anareo fa vava anie izany nataony izany e! Vava ahoana? Fa angaha hono manana vola amin'ny gony izy ka hividy zavatra ho an'izao olona rehetra izao? Atao ahoana fa efa tafa izy ka manao an'izany? Neny izao nanantena hoe mba hitondra zavatra tsara avy any ianao io. Za anie nahazo zavatra ihany fa kely e! Ilay volako avy aty ihany no nampiasaiko tonga tany. Lesona ho amin'ny manaraka izany. Hum. Mila mailo rehefa mandeha any amin'ny manaraka a! Tsy ho any intsony aho e! Ampy izay nahazo ahy tany izay. Raha tsy hoe miova angamba Razoky dia mankany aho. Tsy mampihavana marina ny manam-bola ka. Hum. Ka ny saina ihany koa ny mitondra an'io e. Eo aloha ianao fa hanao raharaha ka. Jereo fa misy hena nentiko izay ao dia izay atao laoka e. Hay! Hum. Mangidy ny anana mantsy ny vavako dia aleo mba mihinana hena kely indray aloha androany e. Hum, tsara izany. Lasa aloha aho. Eny ary e. Or Dédé a! Dédé e! Mifohaza an-tsaina ianao fa efa amin'ny fitsosana anie izao e! Ho tara ihany tsika androany a! Ianao koa. Torimason'olona mbola matsiro be izany dia tapahana amin'ny zavatra tsy misy dikany. Angaha adinonao fa voka-dehibe anie androany e! Tsy miasa saina amin'izany intsony aho ramatoa ity a! Vola mivoaka izany. Efa lasa adala angamba ilay rangahy ity ka! Marina e! Raharaha any am-piangonana anie izany e! Fantako izany ka! Fantako tsara mihitsy. Ary manomboka izao dia mandehana ianao miasa hanaovana rakitra any am-piangonana isaky ny alahady. Vola tokony hatao karama mpanary fako dia atao rakitra. Rehefa tsy mahavita ianao an, dia aza manao fotsiny fa tsy ny zavatra atao an'Andriamanitra no atao ohatr'izany an. Aleo aho tsy hiteny betsaka sao tratran'ny fitsaram-bahoaka eto ka. Ka rehefa manao ny tsy mety moa tsy ho tsarain'ny olona? Za aloha tsy ho any e. Lazao ny Tompo hoe tsy manam-bola omena anao hono hoe Dédé kely dia tsy nandeha izy androany fa ialana tsiny. Tsy hoe tsy manana ianao fa mahihatra loatra. Izay no tena marina. Eish! Raha ohatran'izany ny ataon'Andriamanitra anao manome anjara masoandro anao io a, dia tsy haiko hoe hanahoana ny fiainanao. Ka izy ary manome tsy fohifohiko. Omeny aho alatsinainy ka hatramin'ny sabotsy dia avy eo alainy indray alahady. Humm ka, tsy handany fotoana aminao eto aho. Handeha aho rehefa tsy handeha ianao, sady manome fahasorenana vao maraina. Mazotoa ianao e! Aleo aho hanohy ny torimasoko aloha. Enga anie mba hanonofy hahita vola indray ary dia ho tanteraka le nofy. Ty fitiavam-bolanao efa diso tafahoatra e! Zay fa lasa aho fa tsy. Mandehana e! Asa adino fotsiny le hafatro teo a! Sao lasa be kibo eo mantsy ianao ka hanahirana indray. Lehilahy adala. Adalako ny ekena ho vady. Angaha tsy fantatrao ny hoe tsy ny adala no adala fa izay manambady ny adala no adala? Mahatsiravina! Ah, dia ahoana Radede a? Angaha tsy nisakafo maraina izy izany fa toa ohatran'ny malemilemy? Nisakafo mihitsy ka! Fa misy zavatra mampiasa ny saiko izay. Eh, zavatra mampiasa ny saina? Kay ve mba lazao sa Tsy azo lazaina amin'ny akama? Eny e! Inona moa izany no olana raha ho lazaina anao e? Isika koa anie tena mpinamana e! Sady efa nifanampy foana hatramin'izay. Izay anie ho ahy e! An, fa tantarao dia ambarao ary aloha ianao. Tsy izany fa misy fanadiovana lakan-drano izay eny amin'ny fokontany misy anay e! Za nefa tsy hamonjy an'ilay izy. Dia ze zaho ve rangahy ty no atao mampiasa saina? Maninona raha hoe mody mitondra kifafa fotsiny dia amin'izay mieritreritra ny olona hoe andeha ho eny nareo? Tsy ho any mihitsy aho ka! Nefa ny olana vao tsy mandeha dia mandoa 1000 ariary be izao. 1000 fotsiny hoe? Fotsiny izany aminao? Efa mahazo lasopy anie izany rangahy ty miaraka amin'ny mofo dipaina e! Sady ny 1000 aza efa sarotra vao mahita azy amin'izao a! Tsy azoko mihitsy nareo ty ka! Tsy azonao ahoana koa e? Ka ohatran'nareo atoro hevitra indray no ty ohatran'ny be santimaka beko. Ka ny ahy an, raha vao resa-bola zany tena misy fandinihana lalina be foana vao mivoaka, satria nanahirana ahy no nitady an'io vola io anie e! Eny ariko, tandremo sao dia ny kilalana indray no mivoaka amin'ny tsisy dikany, dia nefa tadidio koa Radede a, fa ze mahihatra ihany no miala betsaka. Fa manozona ve nareo zany sa mitso-drano e? Dray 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 dray! Fadin-drazanay zany manozona namana zany re kama! Mananatra fotsiny moa zany ny azonay atao fa anareo ny sisa! Fa zao a! Dia ahoana zany raha ohatra ka sanatria hoe sendra nisy aretina na hoe loza ohatrohatr'izany? Miankina amin'ny aretina ihany io ka! Ary miankina amin'ny olona mitondra azy ihany koa. Amiko dia vola miditra no important noho ny vola mivoaka e! Ry Andriamanitra Andriananahary ô! Tena mbola tsy nahita olona ohatranareo ty aho raha tsy vao zao ka! Marina e! Za anie olona hafa mihitsy e! An! Humm! Ndao amin'izay asa ka! Aleo amin'ny manaraka ilay resaka tohizana fa tsy ho tafitra mihitsy. Eny e! Fa misaotra anao ihany aloha tamin'ny torohevitra. Ampy hisainana daholo izay voalazanao rehetra izay. Eny lesy e! Ô ry Dédé a! Inona e? Tonga teo anie ny fokontany e! Hitaky lamandy hono ry zareo. Dia maninona anefa e? Valianao boraingina fotsiny anie izy izany e! Tsika tsy mba nanao asam-pokonolona mihitsy. Rariny zareo raha mitaky lamandy. Olona mivoaka izany ramatoa ty a! Aza resahana amiko mihitsy. Fa ianao ty rangahy ty tena manomboka mahakamo anah mihitsy ka! Zany foana ny fomba fiteninao. Mety aminao angamba dia mipetraka any amin'ny banky mihitsy ianao amin'izay ianao fa po amin'ity resa-bola lavo ty. Aza mahay vava eo ianao a! Raha tsy izany toetrako izany tsy niadana ohatr'izao mihitsy ianao fa izay tadidio. Miadana, miadana. Ny tokantranon'ny olona sasany mba mihinan-kena matetika. Ny ato an-trano ato dia voamaina foana. Ny olona ramatoa ity samy manana ny fitondrany ny fiainany a! An'olona izany fa tsy antsika. Dia ahoana izany io lamandin'ny fokontany io e? Mbola hodinihana manoloana ny governemanta io e! Aleo aloha ny volako haka saina tsara ho amin'ny toerany. Hum, tsy haiko izay ataonao e! Efa nanao tatitra aho izay a! Anjaranao ny mandinika ny ambiny. Aleo andehanako any mihitsy ilay sefo fokontany iny ka hiresaka aminy mivantana aho. Tsy misy tsy vita mifampiresahana mantsy. Ndeha hanao raharaha fa velaka eo ianao. Hay, za hiomana fa ho any amin'ny fokontany aho vao mankany am-piasana manko. Ndana e! Tena mafy ity fa marary neny. Zahay tsy mba manam-bola mihitsy ato. Razoky antsoina nefa tena tsy mandray antso mihitsy. Ny fiompiana rehetra efa tapitra namidy avokoa ny ankamaroany. Nefa raha ny izy ity dia mety ho lafo hatramin'ny tanimboly rehetra eny an-tsaha. Aleo antsoiny lisy anontaniana ny fara heviny fa tsy vita intsony ity e. Fa iza ilay olona nandondona teo ry Evelyne? Iza moa raha tsy ny jirama hanatitra facture e? Hay ve! Vola mivoaka izany, tsy mila iasana saina na kely aza. Zay indray ianao a! Fa lainga ve aminao izany zavatra lazaiko izany e? Hum, tsy te hifanditra anao ny amin'izany aho. Fa izao marina rainy a! Maninona moa tsika no maka rivotra kely any ambanivohitra e? Za zany tena mila miova rivotra kely mihitsy. Fa maninona ary nareo vehivavy dia mitady zavatra hanaovana dépense foana e? Ah, ndray zany mba valin-teninao e! Sady efa ela anie hoa tsika tsy naka rivotra e! Raha amin'ny toerana hafa dia manaiky aho, fa raha any aminay kosa dia tena ok mihitsy. Fa maninona e? Any mba misy hivantanana? Heverinao fa hijery anao maina amin'izao fotsiny moa ny olona any rehefa tonga any ianao? Hangata-bola aminao daholo ireo, indrindra maheno hoe avy any Antananarivo, avy any Antananarivo. Hitondrana zavatra kely fotsiny anie ry zareo dia izay e! Voay ara-bola ny olona any ramatoa ty raha tsy fantatrao a! Humm ka tena sarotiny amam-bola mihitsy ianao ty ka! Anah io. Jereo anie na azafadinao aza tsy mba ohatran'ny vehivavy rehetra mihitsy amin'ity ianao poketra vy ity. Essa! Mampime ahy koa ty ianao. Marina ny ahy ka. Inona izao no mampime anao amin'izany e? Le hoe poketra vy-ko. Sao heverinao fa vehivavy aho raha ka hanana poketra. Fomba fiteny izany raha tsy fantatrao e. Eh eh, andeha ho any amin'ny haja aho aloha e. Misy zavatra ilako azy izay manko. Andro alahady izao koa ve ianao dia mbola handeha ihany e? Tsy mba mba misy fotoana iarahantsika mitsangatsangana mihitsy fa dia mandeha foana ianao. Mbola dinihana izany e. Miaraka aminareo vehivavy mantsy mila manana budget tsara mihitsy fa raha tsy izany dia ritra ny tahiry kely. Ah, angaha moa izaho dia nitaky zavatra be taminao e? Hatramin'izao na zanaka aza tsy ananantsika. Ianao mialangalana loatra ka. Ok aloha a! Ajanony mihitsy le resaka zaza. Mbola manapoaka afera be vao manao an'izany. Angaha tsy fantatrao fa efa mafy anie izao ny fiainana e! Ny frais ary efa ho 800. Vidina akoho sy iray paquet fotsiny aminao efa ohatrinona? Humm ka, tsy te hiteny intsony aho e! Sady tsy te handany fotoana amin'ny kajikajinao eto. Zay fa lasa vetivety aho aloha e! Dia aza matahotra fa hitondrako an'le mofo gasy be ana 300 eny Anosy ianao rehefa miverina e! Reny mantsy mba mora. Tena mazava izany raolona! Tsy mba hoe tacos ve farafaharatsiny? Hum, f'efa mba nanao ahoana ny niantso zay ry Lisy a? Efa nisy fiovana ka. Hay kosa. Izy ary efa lasa any an-tsaha. Izany an. Hum. Raha zoky nantsoiko tamin'ny finday teo dia tsy mba mandray antso mihitsy lery. Ka mety fantany izay hoe hangataka vola ianao. Hum. Saika mba hampilaza ny tsy fahasalaman'i Neny aminy fotsiny ary e. Tena mafy anie izany tsy manana izany e. Tsy mba misy miraharaha izany mihitsy. Raha mba henonao moa ny fandatsana nanaovany ahy tamin'izaho nandeha tany iny an! Hoe ahoana izay? Ianao hozy izy no tsy te hanaraka ahy tamin'ireny dia izao lasa manitra velona. Tena nalahelo mihitsy ny foko saingy zoky izy dia tsy afaka mamaly ahy e. Tena efa niova Razoky izany. Tsy ohatry ny Razoky taloha mba manampy olona sady miaro antsika tamin'ireny. Marina mihitsy kay izany e! Fa toa mikorontana be ny fokonolona izany ry Lisy e! Fa misy inona any an-trano e? Hein? Eny tokoa! Andao hojerena any mihitsy ka! Ndao! Sao nisy nampitondraka indray tany an-tsaha tany. Ndao haingana aloha e! Efa mihazakazaka anie aho io e! Oay! Toa misy olona mitangorona eto izany e! Andraso za ka! Ndao e! Aleo hanatona an'i Neny mihitsy aloha. Neny! Ary olona matory. Tany ne io tangoronan'ny olona izany e. To neny, neny. Tsy namantsika intsony izy ry Lisy a. Efa tsy mitempo intsony ny fony. Neny a, neny. Mitsangana Lisy a. Atao karakaraina ny razana. Tsy misy azontsika atao intsony. Dia nilaozanao izany izay ry neny. Aoka izay ry Lisy a. Toa milamina ny azy e. Hiantso an-dRazoky dia milaza aminy ny vaovao ratsy ao. Azafady re mba ampio izay re ireo olona hitondra ny razana any an-trano e. Alao ry. Tsy dia tonga dia any amin'ilay be fokontany. Oh rangahy ty a! Ahoana? Efa impolo naneno anie io finday anao io e! Hitako mihitsy io fa za tsy handray an'io e! Fa iza anefa le miantso anao e? Iza moa fa tsy zaka e! Hangata-bola indray io! Hanova laharana mihitsy angamba aho rahampitso fa tena mandreraka mihitsy izao ka! Dia tena miaiky anao aho ka! Havanao anie ireny e! Ny ahy moa ny havako dia efa tsisy sahy mandeha aty mihitsy fa efa nahazo vava tsy zaka taty. Ka ny an'ny havanao kosa anie efa tsy rariny e! Manantena hihinana laoka matsiro foana. Rehefa mba sendra sosiety miaro voanjo iny dia mitaraina ery hoe hein hein! Aiza moa no tsy ho tezitra? Mba miovà ihany e! Mbola tsy tara ianao raha izao no miova. Hafatra ihany ny ahy izay a! Eia! Ianao koa izany? Angaha tsy fantatrao hoe ny vola tsy mampihavana? Matoa aho mamono tena miasa mafy an, dia tiako ho hanam-bola be aho zany. Dia atao inona ato an-trano ato fotsiny izany ny karamanao ao anaty boatin-drakitra io ka? Anaovako tetikasa io ramatoa ty a! Zay no marina raha tianao ho fantatra. Ny tena mampalahelo anah a, Inona? dia na ny vatanao ara tsy voakarakaranao intsony. Jereo anie ty patalohanao vasoka be ty, iny foana no mba entinao miasa manomboka alatsinainy ka hatramin'ny zoma. Tsy mahafoy vola ianao na dia hividianana pataloha iray aza. Moramora kely ianao ramatoa ty a! Tsy aferanao izany na vasiko io patalohako io na tsy vasiko. Ny olona manao pataloha rovitra ary tsy misy miteny ka ny hahavasiko indray no asianao teny. Hum, tsy haiko e! Olon-dehibe ianao, mahay izay tokony hataonao. Jereo tsara anie i Haja namanao e! Nefa dia mitovy izao ihany anie ny karama raisinareo isam-bolana e! Ka ny azy ny vola laniany amin'ny fatina kiraro isan-karazany ko! Ny ahy izao kiraro pneu no vidiako eny Nosy Be eny dia herintaona manko ireny vao lany, tsy miovaova mihitsy e! Hum, andeha hanao raharaha ka! Andao fa hanampy anao e! Hitako tena reraka mihitsy ianao tato ho ato izay manko. Mba tsy miasa aho androany dia mba miaraka manao raharaha kely tsika androany e! Sa ahoana? Ndao ary e! Tapa-bolana sahady izay nahafaty an'i Neny. Raha zoky ity antsoina. Fa misy inona loatra re any Antananarivo any e? Sao dia mba le vadiny iny kosa ary no tena mahatonga azy manao ohatr'izao e? Za zany te ho any nefa ny vola am-pelatanana ity tsy mbola ampy. Hum, aleo manangona dia miakatra mihitsy rangahy. Aleo izay no atao. Fa Dede, Dede hoa! Ahoana ny fahitanareo an'izao akanjoko izao? Milay aho ve sa. Ee, izy aloha milay e! Hein? Fa ohatrinona izao ny vidin'io? Hehe, zavatra mora, 30 fotsiny. Izany ve dia mora aminao? Raha izaho izao tsy mahasahy mividy an'io 30 izany. Dre, fa ohatrinona ny sahanareo amin'izany? 1000 ny asahiako an'io e! Oh lede! Tsy rariny kosa izany fa zavatra tany amin'ny botika anie io no novidiako e! Na botika na teny amoron-dalana tsy sahy aho a! Amin'ny fiainana efa sarotra be izao ve mbola handanindany vola amin'ny zavatra tsisy dikany izany? Tsia! Dia nareo ty marina zany sao mba hividy akanjo mihitsy ve aho TT a? Hein? Inona mihitsy zany le tena problème e? Tena manomboka mahazo toe-tsain-drafotsy mihitsy koa ianao ty ka! Tsika anie olona miasa dia tsy mba hividy zavatra tsara ho an'ny vatana kosa ve e? Vola mivoaka izany ra Ihaja a! Ka inona fotsiny ary zany ny antony asiana raha ohatra ka tsy hanana zavatra tsara e? Hein? Volako! Za zao aloha dia tsy manao ohatr'izany mihitsy a! Karakaraiko tsara ny ahy vatako sy ny vady aman-janako. Tsika tsy mitovy mihitsy anie e! Ianao Ihaja, za Dede, Dede be vola. Samy hafa mihitsy izany an! Ieny aroko fa zao an! Inona? Rahoviana marina zany nareo ty vao mba hiteraka e? Mbola tsy ampy an'izany ny vola nangoniko hatramin'izay e! Jereo tsara fa mila budget ngeza anie ry ty zany miteraka izany e! Lamban-jaza, sakafo, kosy, frais mankany amin'ny hopitaly raha ohatra ka hoe tsisy lasantsy tampoka, ny lasantsy koa izao efa miakatra, sy ny sisa e! Eh! Dia miandry an'i Paoly eo izany razaniko. Raha ohatrinareo daholo ngamba ny olombelona, tsy hisy olona mihitsy eto ambonin'ity tany ity. Ka tsy tiako hijaly ny ahy zanako lty a! Zay no tena marina. Raha zany tokoa moa ka haninona? Sao sanatria mantsy hoe mahihatra fotsiny ny tsy iterahana? Eh eh! Resaka tsy ho vita izany ka! Aleo ny asa ny atao. Sady za io koa hody aloha fa reraka aho zany a! Reraka sady ahoana koa? Vao alarobia nge rangahy ty androany? Ka za anie mandeha tongotra foana rehefa mody e! Maraina ihany aho mandeha bus. Ataovy mafy daholo ity e! Tena efa famonoan-tena kosa nenareo raha zany. Karama be io atao inona fotsiny? Tsy te handany vola amin'ny fandehanana bus zany aho ka! Eny hoa e! Tadidio ihany le noteneniko tamin'iny hoe ze mahihatra ihany ny lany be. Tsy misy an'izany e! Zavatra angoniko ve dia ho lany ahoana? Hum! Ataovy ny asa f'enao koa maika hody aloha. Ramatoa Evelyne. Ahoana akia? Lasa saina be ianao izany an! Fa misy olana angaha? Ianao ve moa hanafenana e? Fa misy inona? Sa niady nareo mivady e? Izany ka! Tena adalam-bola be ky ny vadiko iny an! Izany ka na ny fitaka aza mila tsy hanana e! Ndry, tena mampalahelo be izany. Na za koa aza anie lasa saina mihitsy hoe olona mba tsara karama ihany ny vadinao nefa dia ohatr'izao ny paozinao e! Tena nanenina akia za nanambady an'iny a! Tena latsaka tamina tsara tarehy ihany koa aho dia roboka e! Mety mbola hiova ihany izy f'aiza mora kivy ianao. Ezao anarina ihany izy. Efa inona moa ky no tsy efa nolazaiko azy a! Izany ve? Ady foana ny hiafarany rehefa miteny azy a! Ka inona hozy izany ny azoko anampiana anao e? Tsy haiko akia! Tsy haiko raha mahita hevitra ianao fa efa izany voalazako izany no zavatra iainako ato. Humm! Hitako ny hevitra. Zany Fa mila miaritra kely aloha ianao a. Hoe ahoana izany dia miaritra ahoana koa? Izao ny atao a. Alefa ho adalaiko izy. Dia haka vola any aminy aho dia avy eo omeko anao. Izany ve akia tsy oharina hoe fika ataontsika? Tsy haran'izany io fa aza matahotra ianao. Haiko tsara anie manao an'izany e. Tsy haiko akia. Mahalasa ny saiko dia hoe. Inona? Ataony aiza ary ny sasany amin'ny karamany e? Ny ato an-trano anie akia ka hatramin'ny nazahoana an'ireo entana ireo dia vola iantsenana ihany no nomeny ahy e. Ny ambin'izany dia tsy hay hoe mankaiza. Ary sao dia mba manao sipa any ambadika any ary izy e? Tsy mino an'izany aho ka. Fa ahoana? Manahy hoe tsy hety io tetika ataontsika io. Fa ahoana ka? Satria ilay amoahana vola mihitsy anie no tsy mety aminy e! Fa tamin'ny faranao an'izany izy dia mitombo indray ny vola mivoaka aminy satria tsy maintsy hoe haka goûter sy ny sisa ilay sipany. Humm. Aleo ary aloha andramana izany dia avy eo hita eo e! Tsy misy mangidy tsy andramana koa anie e! Misaotra betsaka akia. Eny re a! Misaotra ny fanampiana na dia manahirana ihany aza ilay fomba anaovana azy. Fa manahirana ahoana indray ka? Sa ho ajanona izany e? Atao ka! Fa ilay hoe ianao anadala azy no somary manahirana izany ihany an! Raha tena lasanao izy izany dia ahoana? Aza alefa lavitra re ny sainao e! Mahazo matoky ianao fa tsy hamadika anao izany aho. Ary aleo aloha akia za handeha a! Mandalo ihany aho milaza vaovao aminao eo. Eny akia, mandra-peo ny re. Veloma! Zaka, dia tena mbola tsy mahalala ny nahafatesan'i Neny mihitsy izany Tete e! Ka izy anie tsy azo antso mihitsy ry Lisy e! Za ary nieritreritra mihitsy hoe hiakatra any hilaza azy. Dia aiza anefa ny ahitanao saran-dalana ho any ka? Hitanao ihany fa sahirana isika izao, na sakafo hohanina ary efa manahirana ny mitady azy. Fa maninona moa raha amidy ilay tany ery amin'ny ilany avaratra ery e? Amin'izay tsika mba manam-bola koa. Za kosa aloha tsy manaiky an'izany ry Zaka a! Fa maninona ka? Io mba sisa aloha fa dia ho amidinao indray? Dia hijanona ho mahantra eto foana izany tsika raha izany ko! Fa ny hitako mety izao an! Hoe ahoana hozy ianao ka? Aleo zaraina dia samy mitantana ny azy ko! Zaka a! Maninona? Tanimboly kely io ko zaraina ahoana koa? Mba alefaso lavitra hoa ny sainao ka! Mba marina e! Hum! Avelao any izany e! Sao dia mba manana hevitra hivarotana an'io tanimboly io ary Zaka ty? Mail ndry ry lisy sao sanatria hanao ny tsy fanao eo i Zaka io a! Inona izao no mahalasa vinany anao io ka? Hum? Ty ataon'i Dede ty no mahalasa ny saiko e! Hum? Dia tsy mba manana saina handeha hijery ny aty amintsika mihitsy na kely aza. Za kosa aloha tsy hilaza ny marina aminao izany intsony manomboka eto e! Tsy hatoky anao intsony na raitra-po amiko aza ianao. Na za koa aza anie mba gaga ihany ry Lisy e! Fa inona moa ny azoko atao eo nefa? Soso-kevitra nomeko anao teo no lavinao ko inona moa izany? Ka ny anao hevitra hamono fa tsy hamelona. Rehefa lafo eo dia inona intsony ny hivelomana eto? Ianao mihitsy no tsy mahatakatra lavitra ry Lisy a! Rehefa lafo io a! Dia maninona? Dia mividy omby sarety esana tsika dia mahazo vola isan'andro. Hay ve e! Raha izay indray dia manaiky aho. Fa saingy tandremo kosa fa mifamitaka a! Dia efa miteny aho izay. Ianao kosa ny saina dia efa alefa lavitra mihitsy ka! Za ve dia hahavita hanao an'izany aminao e? Iza moa no mahalala izay any an-tsainao any? Aleo aloha handeha hamonjy ny asako aho ka! Dia aza adino mandro an'ilay mangahazo maina ao iny a! Eny re a! Tena mafy tsy mahazo anay aty ka! Sa ve handeha hitady asa aho e? Tena sao dia izay tokoa ary no mety e! Aleo izay no atao ka! Dia aiza anefa? Tsy izaho dia tsy manana mari-pahaizana ambony be. Aa, aleo mitady dia hita eo. Ary lasa tara fodiana foana anie ianao ry Dede tato ho ato izay e! Nefa tsy fantanao mihitsy izany. Tsy izany fa maro loatra ny asako e! Tena izay mihitsy ve no tena marina sa ahoana e? Izany no tena marina ka! Sa ilainao handainga indray aho izany? Eny aroko! Za anie tsy hanao inona anao e! Fa izay hitanao fa mahatsara anao dia taterao fa tsy olana amiko izany. Efa avy nisakafo ve aloha ianao io sa mbola niandry ahy? Tsy hihinana aho fa minana ianao. Ohatry? Fa maninona? Leo an'io laoka io aho ka! Aiza ve ka voamaina foana ny laoka ato an-trano ato? Miala voamaina dia anana. Leo aho rangahy ty a! Ka zay ny zava-misy ka atao ahoana moa e? Zavatra tokony hisy fa nataonao fananiana mihitsy e! Tapaka ny hevitro a, fa andeha hitady asa aho. Eeh, tena mety, mety koa izay. Amin'izay samy mihinana ny volany. Dia zaraina amin'izay izany ny fanandaniana ato an-trano a! Hein! Tsy, tsy olana amiko izany e! Manomboka rahampitso aho dia hitady asa. Mandehana mihitsy. Ary aleo handeha hisaika aloha fa mafana be a! Efa nataoko ao ny ranonao e. Hay, misaotra betsaka. Fantako anie fa hahavita menaka ianao e. Efa nandefa message teo izy. Ary tsy hitady asa izany koa aho fa ny volanao ihany no ampiasaiko. Mody mandeha hivoaka isa-maraina aho dia izay. Mety izay rangahy. Ary alao handeha hatory koa aho fa tsy. Tena mety tsara aloha ity afera miaraka amin'i Evelyne ity e! Samy mahazo ny anjarany tsara izay roa. Ary azoko tsara izany rehefa sipany dia mahazo vola be amin'io rangahy io fa rehefa vadiny dia tena mijaly ara-bola mihitsy a! Inona re mety ho antony e? Hum! Nahita hevitra hafa aho. Alefa ketrehana tsara izay dia rehefa masaka dia lazaina indray aloha Evelyne. Mino aho fa hiova tanteraka io rangahy io raha tratran'izany a! Chérie a! Oui. Afaka manontany zavatra anao ve za? Tsy maninona mihitsy ka! Tsy fantatry ny vadinao mihitsy ve hoa zao tsika mifankatia izao e! Za aloha izao lasa menatra be mihitsy na ho any aminareo aza. Aza matahotra ianao fa tsy fantany izany io ka! Tena efa manafina mafy mihitsy aho. Ay! Manahy ihany aho mantsy ko! Sao sanatria ka hanimba zavatra eo. Fa hono hoa? Ahoana? Fa ianao ity ve izany tena tia ahy marina e? Tsy tia anao ve za dia hanaraka anao ohatr'izao e! Fa izao marina akia. Hoe ahoana? Misy lamba tiako be izay an. Hay, dia ahoana? Dia vidiana ny dikan'izany. Ka oviana ary izany tsika no handeha hividy an'izany e? Omeo anà fotsiny ny vola dia aleo jereko any e! Sady lasa sahirana any ianao. Hay, tsy maninona izany ka. Amin'izay koa aho mba tsy manapaka any am-piasana mihitsy. Fa afaka manontany zavatra farany anao ve izaho? Afaka tsara ka! Fa manina hoa ny vadinao tsy mba mitafy tsara mihitsy e! Nefa ianao mbola mikarama be ihany. Raha ny fahitako ny vola omenao ahy mantsy dia tena manam-bola be mihitsy ianao. Ka hitanao, izy kosa anie efa any vaky-trano e, hividianako sakafo, mbola hividianako lamba ihany koa, etsy andaniny mbola eo koa ny jiro sy ny rano, miaraka amin'ny rakitra any am-piangonana. Ka vadinao anie iny e! Ka be loatra le dépense ataoko aminy e! Izay no tena marina. Dia raha lasa mpivady izany tsika dia ataonao ohatr'izany koa? Fa nga moa tsika hivady? Tsy lasa koa izany an! Ah! Vao maika tena mitombo be amin'izany ny dépense. Dia ataonao fanalana andro fotsiny aho izany? Inona ary ity e? Tsy maintsy hampiakatra ny sandan'ny fiarahantsika ihany aho izany raha izany. Tsy azoko. Fa hampiakatra sandan'ny fiarahantsika ahoana koa? Izaho ihany no mahalala an'izany e! Ianao koa izany? Maninona? Mahita lazaina tsy. Fa andao aloha tsika ho any amin'ny restaurant vao mody e! Sady izaho koa izany noana be. Andao ary e! Ianza ny tika. Ohatrinona indray izany izao vola hivoaka androany? Hum! Nanenina mafy koa aho niaraka tamin'ity vehivavy ity. Nefa anie efa ela ihany koa aho naniry azy mafy e! Aleo mandeha any dia izay lany any lany e. Fa taratasy inona iny an-tananao iny? Inona moa fa tsy facture ny jiro e! Efa herinandro no tonga. Zay indray le resaka. Ao jereko. Oadray. Fa toa midangana be izy izany ramatoa ty a! Aha, tsy haiko re fa io izy e! Tokony ho efefaina io a! Tsy maintsy hanao kajy aho aloha vao mandoa an'io ka! Fa manao kajy ahoana koa e? Matoa io no tonga eo dia io izany no lanintsika tato. Alefaso lavitra ny saina aloha e! Hoe maninona ka? Ataovy moins amin'ny total io aloha an! Izany hoe ny total ny fahatapahana matetika dia izay ny aterina any. Humm. Tsy te handany fotoana aminao amin'izany aho rangahy ty a! Fa zao a! Aa hoe ahoana? Fa maninona hoa ianao tato ato no tara foana vao tonga ato an-trano? Ka ny asako anie lasa mitombo e! Humm. Mbola ho anontaniako any am-piasana anao any izany raha tena izay tokoa ny marina. Maninona tsara? Izany e! Fa nanomboka oviana koa moa ianao ity no lasa manao mpitsikilo ahy ohatran'izany an? Hatramin'ny nahalalako fa mampirafy ahy ianao dia nanao an'izany aho. Ok aloha e! Tena araka ity marina izany fa manao sipa a! Ahoana re ny atao e? Inona no mahavariana anao eo e? Zay aho vao mandinika an'ity facture ity ka! Aza avadika ny resaka e! Resaka efa vita izany. Ianao mampirafy ahy aty izao no ilako fanazavana avy aminao. Aleo mihitsy aloha andeha hatory kely fa marary be izany lohako izany tratran'ity facture ity ka. Hay! Dia ndana vonjeo izany ny torimasonao. Fa resaka mbola tsy vita io a! Sao mihevitra hoe ho adinoko izany. Loza ity marina mafy. Dia inona re ny ataoko e? Endrika nefa tsy foiko. Aleo maka saina tsara. Dia ahoana akia? Ianao mihitsy izao no iandrasako. Ka inona ny vaovao any? Tena miraraka ny vola retsy a! Izany e! Ary tena marina ilay hoe rehefa any amin'ny sipa ny nenao lahy dia tsy misalasala mihitsy mamoaka a! Hum! Izany ve ki? Ie! Fa reto, reto ny anjara ndry dia reto kosa nenà. Misaotra betsaka akia! Tsisy saotra. Hum! Ka inona akia ny vaovao ankoatran'izay? Dia mody notsapaiko ny anao hoe oviana isika ny hivaky. Dia ahoana hozy izy akia? Tena natahotra ny anao lahy a! Izany a! Fa izao akia? Ie. Nanana eritreritra aho hoe ho any amin'ny ray aman-dreniko aloha e! Sady efa nahavory vola koa aho. Tena isaorako aloha ndry e! Tena nanampy anà. Nefa anie akia misy seraseka ataontsika faran'izay e! Fa tsy ery inona izany? Inona moa fa tsy momba an'ity vadin-dry ity ihany e! Ka tantarao ary aloha henoina e! Misy olona manao odiny akia izany e! Aleo jereko ary aloha izany e! Ah, zaka marina! Mandrosoa e! Tonga tampoka anie ianao izany e! Salama tompoko ô! Salama ô! Izy ky ny zaka ry mendrika, rahalahin'i Dede e! Hay! Hitako ny tena mitovy be. Faly mahafantatra anao. Eh, za koa torak'izany e. Aha, andeha aloha za Evelyne a, amin'ny manaraka tohizana ny resaka. Eny ary e, fa hono ary zaka? Fa toa tonga tsy nampilaza anie ianao izany e. Ka za ny niantso ny vadinao fa tsy nahazo mihitsy e. Maty foana ny finday manko. Ka tsy izany fa nanova laharana finday anie izy e. Hay ve e! Fa inona hono ny antony e? Angaha moa azo afenina intsony izany e? Hum, fa ahoana? Nahita anao niantso izy dia ny tao an-tsainy dia hoe hangata-bola ianao. Dia izay no nahatonga azy nanova laharana finday. Loza indray koa izany. Eny e, aleo haka aina dia rehefa avy eo miresaka ny anton-diako e. Eny ary e, karakara kely aho aloha. Eny re e. Hay misy vahiny ato. Manaona Dede a? Zao ihany e. Tonga tsy nantsoina anie nareo izany e. Sady toa efa lasa metimety mihitsy an. Atao ahoana e? Fa izao no tena niakarako aty ry Dede a. Ianao moa nantsoina fa tsy mba tratr'antso mihitsy ka efa nataona daholo ny rehetra e. Hiandry ny olona tsy afaka koa izay. Hafahafa be anie izany firesaka anareo izany e. Aza taitaitra e. Notanterahanay ny fandevenana ny nenina dia tsy teo aza ianao ary vita soamatsara na dia tsy tonga lafatra aza e. An? Izany e. Izany hoe maty izany neny e? Eny ry Dede a. Narary mafy izy tao ary nahatonga anay niantso anao tamin'ireny dia noho ny aretina. Nila vola izahay hitsaboana azy nefa ianao tsy mba afaka namaly anay mihitsy. Farany dia izy nodimandry iny. Ary mbola niantso anao koa izahay tamin'ny fahafatesany nefa dia reny ianao tsy azo antso mihitsy. Andriamanitro ô! Inona re izany e? Izany ny zava-misy e! Ary aza mitomany fa efa lehilahy lehibe. Za ve lesy dia tsy hampitomany e? Zavatra efa lasa izany. Eny e. Tsapako fa tena diso aho. Ary tsy maintsy mivarotra tany izay sy lesy nahafahana niakatra aty aminareo satria ianao tsy azo antso tamin'ny finday mihitsy mba hoe hangalana saran-dalana. Efa tonga ianao? Odry, ary tamin'ny tomany ry Tony e! Tsisy idiranao izany e! Inona no mahatezitra anao eo? Efa nomaniko ao ny rano mafana handroanao e! Hay, aleo lesy aloha andro vetivety ary zaka dia avy eo tohizana ny resaka. Eny Dede a! Fa inona ny zavatra niseho teto ry Zaka? Notantaraiko azy ny fahalasan'i Neny dia iny hitanao latsa-dranomaso iny izy. Hay ve e! Raha tsy mbola tonga saina amin'izao iny an, dia tsy ho tonga saina intsony mihitsy. Ka tsy haiko intsony e! Tena miaiky amin'ny toetran'i Dede mihitsy aho. Tsy haviniko anao fa tena nanana saina mihitsy aho hoe. Sao dia efa ianao ary no mahatonga azy manao ohatran'io e? Hein? Hum. Na za koa aza anie mba mitondra faisana e! Tsy afa-manoatra aho. Efa iny ny vady omen'Andriamanitra dia ekena. Tokony mba midina kely any mihitsy izao izy mba maneho fialantsiny amin'ny fokonolona sy ny sefon'ny tanàna e! Fantatry zareo mantsy fa izy no lahimatoa. Ary nolazaiko an'zareo koa le izy tsy tratra antso tamin'ireny fotoana ireny e! Aleo ianao ihany no miresaka an'izany aminy ka! Raha za no hiteny an'izany dia ady indray ny hiafarany eto. Dia izay iray aza ny tantara. Humm! Za anie dia gaga mihitsy amin'ity nareo mahehatra be ity nefa mba olona tsara karama ihany ato am-piasana e! Tsy nampoiziko hoe ho hisy an'izao zavatra izao e. Aiza koa e! Marina e. Ny tokony mba nataonareo izao an, dia manena ny zaka zandrinareo ihany na dia hoe hangata-bola aza izy. Tena nanenina Ray Haja. Marina e. Humm. Zavatra efa vita lesy izany e. Amin'ny manaraka indray tandremana. Eh, dia tena misaotra lesy amin'ny fanomezana hery. Ka inona ary izany izao ny ataon'lah e? Hum? Raha amin'lah dia inona izao no mety? Raha za manokana aloha an, dia makany izao no tsaratsara kokoa. Miala tsiny amin'ny fianakaviana any nareo. Marina mihitsy lesy izany fa saingy. Saingy inona indray e? Hum? Sa misy olana hafa koa? Tsisy ka. Ay! Fa nisy vehivavy izay marina hoa nitady anareo teo mahay. Fa iza ity izany? Iza moa izy teo e? Ah ie! Mendrika hono ny anarany. Hay ve! Ary nazaga zany nareo tany a! Hum! Maha be dépense anie lty io sipa io e! Hita vazaha mihitsy ko! Tena mahasosotra! Dia maninona nefa mbola natao foana? Sa tsy nazaga fakam-panahy? Tena marina koa lesy efa ela naniry an'iny sipa iny aho. Zany an! Eh! Fa zay moa izy vao azoko, tena tia vola iny an! Kôzy! Adalam-bola be mihitsy! Hum! Dia ahoana izy rafotsinareo amin'izany? Inona moa fa tsy maintsy ahena mihitsy ny ao an-trano e! Ny fandaniana rehetra dia tena ahena tanteraka. Fa ny loza fotsiny izao dia efa manomboka araka rafotsy hoe manao sipa. Ka inona moa izany fa dia mila mailo ialahy manomboka eto ko! Izay ny hevitra hitako amin'izany izao. Na tonga dia ajanony any mihitsy rangaha. Ka le sipa anie ity tena mifikitra be ohatran'ny dity e! Zay le olana. Henjana koa zany ka! Mila miady mafy zany nareo ka! Tena zany mihitsy. Tapaka ny hevitro fa hiaraka hidina aminao any an-tanàna aho ry zaka. Ay, fa angaha ramatoa tsy handeha ka? Ahoana moa any tsy handeha? Sady efa ela be anie aho no tsy nandeha tany e! Aleo za ihany no mandeha ka. Dépense be manko raha mbola miampy anao indray. Eh, eny ary ko. Aleo mangina aloha. Tsy tia ady eto imason'olona eto koa aho. Fa dépense ahoana koa ry zoky a? Hum, aleo izy mandeha ka. Aleo izy mijanona za ka! Sady tsy misy miandry ny trano raha samy mandeha daholo. Afaka hiresahana anie Mendrika dia izy mipetraka ato aloha e! Raha zay ny olana. Mendrika? Eny ho'a. Tsy manaiky an'izany aho, tsy mety izany. Olona efa atokisana anie iny e! Efa hoe tsy mety dia tsy mety. Ok izay ry izy mivady a! Hum. Ho any amin'ny ray aman-dreniko aho aloha raha izany e! Iza koa no hijanona irery ato? Aleo raha afaka ampitsika za ka mandeha. Hay. Efa naka congé mantsy aho. Fa tena malahelo anie ilay vadinao ty Razoky e! Sao dia tokony ho entina ihany nama izy e! Aza adalainy amin'ny alahelo amboariny eo ianao e! Aiza koa dia hoe izany mihitsy e! F'inona anefa no tsy hitondranao azy aloha e? Ka. Dia tena hoe izany resa-bola izany mihitsy ve? Ianao nefa hitako hoe manamanam-bola ihany e! Avelao any izany resaka izany ry Zaka a! Eny re ariko! Sady adinareo mivady koa izany ka tsy azoko idirana e! Ny tena koa vahiny rahateo. Aleo aho andeha hivoaka vetivety any aloha e! Ohatry. Ary lasa aiza moa izy teo? Tsy fantako. Mety lasa any an-tsena angamba. Ho jereko any an-dakozia aloha sao manao raharaha any e. Eny ary e! Za aloha hakahaka aina kely eto ihany. Aleo hamonjy an'i Mendrika aloha. Sady hilaza aminy hoe eto aho fa ho any ambanivohitra. Tonga tampoka anie ndry izany e! Sady tsara fahatongavana mihitsy ary ako. Tsy azoko koa izany fa tsara fahatongavana ahoana? Ka tsy ato dia dia e! Afaka manao ilay plan tsara amin'izay tsika. Hay tokoa moa! Fa inona marina ilay izy e? Tapaka mantsy ilay resaka tamin'iny. Ka zao. Aiza aloha ny toerana misy ny volanareo rehetra rehetra e? Hay! Fa atao inona aloha? Afindrantsika toerana le vola. Dia mody akorotana ny trano dia hidiana ato. Dia ianao mandeha tsy mipetraka ato aloha. Hay ve! Soa ihany koa fa manana fanalahidy izy. Dia amin'izay ohatran'ny hoe vaky ny trano. Izay indrindra. Sady eto aminareo koa tsy atahorana na tsy dia mihidy mafy ara ny trano. Tena mety akia izany a! Sady izy anie tsy ela dia miverina e! Fa zao mba tazatazanin-dry eto ihany aloha ny tranonay a! Ie, dia mazava ho azy fa zaraina ny vola. Aza matahotra ianao e! Ary tena mety hitomany iny izao rehefa miverina avy any a! Isaky ny alohan'ny hatory mantsy izy a, dia manisa an'io vola io foana ny ataony raharaha. Zany a! Mila faizina mihitsy ny vadinao iny. Hita fa zany mihitsy ko! Io poketra vy io ihany ange akia no nahatonga an'iny reniny iny ho faty e! Eny e! Efa notantarainy tamiko ihany izany. Hay! Fa aleo alaina ilay vola e! Sady za koa handeha rahampitso. Tandria, ato akia no misy an'ilay izy a! Andraso fa sokafako. Ary maro anie izany e! Hay amin'ny taratasy ity mihitsy no tantarin'izy rehetra e! Ie, iray tapitrisa io e! Milamina tsara tsika amin'ity e! Tonga dia zaraina izany dia samy mandeha tsika. Mety izay e! Hum. Hum. Ty, reto ny anah dia reto ny anjaranao. Ie. Hum. Misaotra betsaka akia a! Tsy misy ankamerimerina intsony reto a! Eny ho an-dry koa. Ary andao ary akorontana amin'izay ny trano e! Ndao akia! Tena henjana ilay haratsian-dalana. Tonga aho ity. Aiza moa ny fanalahidiko ity? Ity eto ka. Oh, oh, oay. Toa tsy mihidy anie izany varavarana izany fa mikatona fotsiny e. Aleo hoe tonga dia sokafana. Andriamanitro ô! Inona re zao e? Aleo aloha tsy dia jereko ilay volako e. To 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 tena tsy ato ilay vola. Tsy ato ny volako e. Maty ary razako. Aiza izay olona ô? Mandrosoa e! Salama Dede a! Ary aleo aloha mody hisariana adala kely ity. Mandrosoa fa inona ary ity mihanahana ity e? Fa angaha ianao irery ny ato? Ary toa malemilemy be anie ianao izany e! Sa reraky ny dia e? Tsy ny dia no nahareraka ahy ka. Fa naninona? Nisy namaky ny tranonay e. Ah? Lasa daholo ny vola nampirimina tato. Izany ve? Ie. Mampalahelo koa izany ka! Fa ny vadinao angaha tsy niaraka taminao tany? Efa tsy nitondra azy aho satria hoe izy no mba hiandry trano nefa izy ary tsy tato e. Tsy haiko hoe notanterahiny ihany ve ilay hoe ho any amin'ny reniny izy. Ka izy kosa anie avelanao irery eto e! Marina kosa aloha nenazy e! Tsy misy iasako saina amin'izany koa e! Ny volako very izao no tena mampalahelo ahy. Fa vola otrina anefa izany e? Iray tapitrisa. Ah! Hay ve ka tena vola be e! Vola be mihitsy. Hitako ny tena ohatran'ireny akoho lenan'ny rano ireny mihitsy ianao eto ambony fandriana eto. Ah, fa izao marina mendrika. Ahoana? Rehefa nandinika aho, aleo amin'izay koa angamba ajanona ny amintsika fa tena hitako perte be aho aminao ity. Fa perte ho anao koa ianao e! Ka vola mivoaka foana ny miaraka aminao fa tsy mba misy bénéfice mihitsy. Ha! Fa ianao mikasokasoka ny vadako ny bénéfice raha tsy fantatrao koa izany. Resaka adala ny anao izany e! Tsia, aleo koa aho handeha ka! Mbola maro ny zavatra miandry ahy any an-tokantranoko. Heveriko fa dia ato koa ny vadinao dia izay nahatonga anah very taty. Tena voa mafy ianao ka! Soa ihany fa fetsy ndry ry mendrika fa raha tsy izany dia voa teto koa an! Kiala fetsy ratsy tsy. Zao any ala maina fotsiny. Dia izao ve ianao ry Evelyne vao mahalala mody e? Efa ho iray volana no nahatongavako teto. Ka tsy salama anie aho tany e! Sady za anie tsy taiza fa tany amin'ny reniko e! Izao ny tranontsika nisy namaky. An? Lasa daholo ny vola rehetra nangonina tato. Ianao tsy hita. Inona moa fa dia efa izay izany ko. Hum. Mamerina manangona indray. Ary ohatran'ny tsy iasanao saina mihitsy anie izy izany e! Vola mivoaka anie izany e! Ka ilainao hanao inona ary ahy e? Sady za ve vao tonga ato an-trano dia efa ilana hajajy? Tena nanenina mihitsy aho tsy nampiasa an'ireny vola ireny ka. Efa niteny anao foana anie aho rehefa tsy ampiasaina ny vola dia ataovy any amin'ny banky e! Fa ianao moa tsy nanaraka ny teniko. Iza no ilay anao handoa hofankaratra isam-bolana any e? Ato an-tranoko izy tsy misy hofany na kely aza. Aa dia zakao izany ny vokany e, aza be taraina. Tena olona tsy vanona mihitsy izay nanao an'izao zavatra izao. Raha nahay nandefa varatra an, tena nandefasako iny. Eo dia mbola mahay vava ihany. Tokony hiova ianao fa tsy manao tena ohatr'izany e. Eny e, marina daholo izany lazainao izany. Tokony hahatonga saina tokoa ireny zavatra nahazo ahy ireny e. Evelyne. Ahoana? Tena mifona aminao aho. Humm. Toa mandohalika mihitsy ity ianao. Angaha fô tany mahafaty mihitsy ilay zavatra ifonana e? Nampirafy anao aho e. Ary ifonako eto izany. Hay ve ka nisy an'izany e? Ohatra e? Toa imehezanao fotsiny e. Efa fantako anie izany e. Izany? Eny oa. Hatramin'ny olona niarahako koa ve? Efa fantako daholo izany na nafeninao aza. Hay ve e. Dede oa. Ahoana? Andao tsika hiova amin'izay e. Eto koa aho dia mifona aminao tamin'ny zavatra nataoko anao rehetra. An? Fa inona izany? Izany oa. Miala tsiny anefa fa adalam-bola loatra ianao dia izay no nanosika anao an'ireny fa tena tsy sitrapoko akory. Tsy azoko. Ao fa tantaraiko anao ary e. Fa aleo aloha handamina an'ireto entako ireto sady hikarakara sakafontsika dia eo am-pisakafoanana aho manohy ny resaka. Adalam-bola. Ireto avy ireo nanome aina ny tantara, Domona Caroline, Nardine Fy, Natacha Axel, miaraka amin'i Tojo Randria, Niaina Razafy ary Fitahintsoa.